fandika an-dalàna ataon'ny mpitondra fanjakana miantso ny vondrona iraisam-pirenena ny filoha Marc Ravalomanana. Renim-pianakaviana Etsimerikasenina sy ny manodidina ny sitraka vary telo taonina avy amin'ny filoha Marc Ravalomanana mivady. Asandalo any Morobe, olona roa isan-kerinandro namony ainy. Tokolasy tompoko vavy ankafaliana sy ampitiavana indray nitsotiako ny tokantranonao amin'ity arivariva ity. Tonga soa indray anao atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitry ny MBS ka manasanao ampanajana sy ampitiavana ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Isatarantsika avy hatrany ary ny fampalalam-baovao amin'ity arivariva ity. Malona ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, indrindra ny fanitsakitsahana ny lalàna ataon'ny mpitondra fanjakana, ny raha matahora ataon'izy ireo amin'ny filohan'ny mpanohitra eto Madagasikara, ny filoha Marc Ravalomanana dia ny voromaika ny mpanohitra ka namoaka fanambarana androany hariva ny filohany Andriamatoa Marc Ravalomanana. Andeha raha antsika ary izay fanambarana izay. Nampiantso anareo hoe isika zany manana didy mampanohitra atsika milaza ny zava-marina misy. Hita saika isan'andro mihitsy ny raha matahora sy ny provocation ataon'ireo mpitandro ny filaminan'ireo amin'ny filoha Marc Ravalomanana, filoha teo aloha. Na dia manana ny statut ancien président ary na dia mizaka ny zom-pirenena mahizay dia ilana atsojay eto sy eroa. Tsy izay nefa no izy fa tokony hamahaolana ndreo fahasahiranana latsaka lalindreo sika, tokony hiasa hiaraka sika, tokony hanatanteraka ny adidy amanandraikitra eto. Ka ny mpitandro ny filaminana zay natao hoe hiaro vahoaka sy ny fananana, fa tsy entina atao fitaovana politika hiarovana ny tombontsoan'olo mihitsy fotsiny. Zay mahazo baiko avy any amin'ny seg na zay lehibeny ihany dia tena profo mibaribary fa tena manitsakitsaka ny lalam-panorenana, ary ny lalam-panorenana ambony lavitra no mibaiko ny seg. Tsara ampatsahivina fa akoatra ny maha-olom-pirenena malagasy mizaka ny zo feno rehetra dia manana zony maha-filoha-pirenena teo aloha ary zany zo-pirenena zany dia voafaritra mazava tsara amin'ny lalàna 2013 001 mametraka ny sata manokana amin'ny filohan'ny repoblika teo aloha sy ny filoham-panjakana teo aloha. Adidy sy andraikitsy ny fanjakana araky ny lalàna no miaro ny filoha-pirenena teo aloha. Tsy izay nefa mizavatra mitraka amin'izao fotoana izao fa naiza tany alehako na eto amin'ny toeram-ponenako dia misy an'ireo mpitandro ny filaminana ny zandary ihany tiako resahana. Ny zandary ihany tsy ho taitra, tsy aninan'izy ireo mihitsy satria fantatro zao fa resaka acte terrorisme io zavatra ampiseho io, manao intimidation dia manao provocation. Efa nilaza anareo tamin'ny asabotsy tany Belera tamin'ny famomezana an'ireo tena vonjy aina mihitsy ho an'ireo le artiste la mpanakanto zay karakaran'ny miara-manonja sy tsika rehetra. Nilaza hoe raha nandeha nakany Mangamila dia nilana atsojay teny an-dalana. Averiko indray manana sy mizaka an'ilay statut d'ancien président dia misy miteny kio hoe tsy roa fa hoe maninona ny metsena eo ihany fa tena hitany zava-misy ary niresaka tamin'ireo mahasivo reo solotenany firenena mikambana eto Madagasikara nareo solotenany mpiara-miombona amintsika ireo dia milaza hoe mampahery anao zay président fa tsara mahita zavatra eny toerana mihitsy dia miaino azy ireny. Tsisy mandraranareo ne tsy hidineny, tsisy mandrarany gasy aiky hidineny. Zao nandeha teny le be ny tanàna Tanarivo mety ny nataony fa indray mandeny ihany fa satria asa zay antony. Fa tokony anaiky tsara daholo mihitsy ny olona rehetra fa hoe miasa miaraka ny tena tombontsoan'ity firenena ity fa tsy fanala baraka. Tena afa baraka mihitsy ny firenentsika re olona hoe zao ve nanaovana ny ancien président any Madagasikara, jereo tsara mahazo ny tambombeky considérena azy, mbola lefa manao émission izy navelany ihany. Jereo tsara mahazo ny président Jona na dia mandalo fotoatsarotra, jereo i Clinton, jereo i Obama, mba alao tahaka reny fa tsy nikabary ny
Ia président Macron ihany no alaina tahaka fa alay tahaka zatra ny tagnany ivelany an'ireny koa anaovana antsoavy zany a ny zandary mba hieritreritra tsara am'le hoe tanindrazana sy lalàna anao antsoavy ny ianareo satria saika atao fitaovana fotsiny le olona madinika mandray mibaiko eo amin'ny adjudant chef ao izy de mibandana ny toanany misy le tômôbila azafady re zay ny vereo fa tena tsy lalàna mihitsy zany satria manana privilege ny ancien président fa nareo koa tokony mianatra mamaky lalàna manaraka tsara toy ny andrak'andriamaso manaja tsara toy ny andrak'andriamaso a ny lalam-panorenana ndio zany ny fampiasan'ny segy ny gendarme ny zandary entina manakana ny fahafahan'ny filomarika ravalamanana mivezivezy ary dalàna eto Madagasikara sy ny ataony a miainy ny vahoaka de tena mifanipaka ny amin'ny lalam-panorenana satria manana sata raha misy zavatra tokony fampiresahana loa zay ty ambony aty zao fa tsy reny olona madinika reny lasy reny zandary zay mbola tena ambany klasy reny a no hita vahoaka ka nety koa de milaza ny vahoaka tsy reny tena diso hitako le zavatra nitranga mantsy tery alazaina fa saika irotaka tena ananina le zandary loa le mpamme baiko io mihitsy la eo amin'ny segy mihitsy ny tokony hojerevantsika tsara noho zany hoe aminareo a ny filo marika ravalomanina de manana ny zo afaka hivezivezy sy any hevitra malalaka eto Madagasikara tsy mendrika hitarika intsony ny zandary angambany tsy hoe angamba fa tena izay a ny segy satria mitondra azy reo a andika lalàna tsy zay nefa ikendreny fa tonga ny zandary a ampiatra tsara ny lalàna sy anara-dalàna tsy tany-dalàna misy milaza mantsy hoe tany-dalàna de tsy maintsy manaraka disy be zany manana privilege koa ary manaraka tsara ny protocole avakio ndre amindreo izy aminareo a lay lalàna 2013-001 no ireo a anton'ireo de miantso atrany a ny fianakavimbe iraisam-pirenena toy ny sadeka satria tsika mambra feno anatin'ny sadeka iona amindroreo reo a toy ny union européenne ny union africaine zay misahana indrindra ty Afrika malala tsara zany ko eo ohatra n'inona ny protocole sy ny rany ancien président ary resaka ihany koa amin'ny solotena maritra ny firenena mikambiny eto Madagasikara na ny coordonnateur résident eto Madagasikara efa voapita le tamin'ny sabotsy efa lasa andolo ny sarinareo zandary reo fa le zandary kely le adjudant chef ozy any lasa fa le tena name baiko toy ny seky tsy lasa fa ataotsika zany lefa sanandreny manaraka de eto miantso koa ny union européenne araka ny resaka zay fanaovantsika de hoe tena mijery akaiky ny fitantanany raharam-pirenena sy ny fanarenana ny toekareny ianareo ka ireo projet zay ataonareo a zay efa tena engagé de tena hoarahanareo maso akaiky fa ny zavatra tiako hoetsonanareo ihany ko de mba jereo araky sy azo atao re ny fandehan-draharaha amin'ny fitantanana eto Madagasikara ny transparence ny tiako resahana ady amin'ny corruption fa le olona madinika sy le olona tsy afaka amin'ny teny no tena vombafy eto amin'ity firenena ity ka de anjara anareo no mamaly sy mijery akaiky an'izany farany tiako resahana aminareo revoaka malagasy de zao isika tsy afaka iaina mitoka monina ty akory fa tsy maintsy miasa miaraka am'ireo firenena rehetra reo ka ianareo a zay misahana momban'ny zon'olombelona zay mahalala tsara hoe tokony hanao fanadiadina de miasa miaraka sika zava-doza ny tanga eto an'ity firenena ty atsoatsy satria tena lafa mandeha na efa tena ao anatin'lay fitantanana tsy refesy mandidy sika na le hoe tena gestion na fitantanany pirenena ao anatin'ny jadona tanteraka ary ny zavatra tsapa eto sy roa ny tsy fifankazahoana tsy mahalala zany anatinareo any fa hitantarareo va ty ivelona efa misy fiatraikany ratsy amvoaka sy ny mponina eto Madagasikara zay vo fantatra lizy ay ve zany lizy de jereonareo miteny masonareo miteny ny voaka malagasy rehetra miteny ny olony rehetra fa tsy tsara eo na ohatra fotsiny vidim-piainana io mbola hitrombo ozy a ny fitotongany ariaritsika
ny fisondro ny vidin'ny pétrole mbola ho avy daholo zany ny faratsian'ny lalana de miakatra vidin'entana zany rehetrarehetra zany a ny indrindrindrindra ny tsy fisian'ny fantipalemana ny ambany vohitra sy aty tapin-tanàna de anareo reo isiky zao matoa eto de samy miaino tsara lizy. Fanazara fanampiana ho an'ireo reny any Amerika Sinina sy ny manodidina ny filoha Marc Ravalomanana mivady tamin'ity androany ity. Vary 50 gony no zaraina teny an-toerana ka tsy nanavahana ny fizarana izany. Amin'ny maray aman-dreny azo mivady moa dia natsiaro manana adidy amin'ireo reny ireo izy mivady ireo. Andeha raintsika ny fanidadiana tsara ny toky Ramarla. Tsy afaka ny itazapotsiny manohana sy manampy ireo sahirana eo amin'ny fivelomana ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana sy ny vadiny Lalao Ravalomanana. Vary 5 kilao isan'olona no zarain'ny filoha Marc Ravalomanana mivady teny amin'ny FJKM Amerika Sinina tamin'ity androany ity. Anisan'ireo fokotany ny sitraka izany ny tao Amerika Sinina ambohidrazany ary andrononomby ka rem-pianakaviana anjatony no ny sitraka izany teny an-toerana. Fotoana ny arabana an'ireo reny koa moa ny androany. Tao anatin'ny fiboana radio nankalazana izany tamin'ity taona ity ka nanararoatra nanao izany adidy izany ny filoha Marc Ravalomanana mivady. Ny raro soa an'ireo vehivavy sy reny moa ineny Ravalomanana tao anatin'ny lateniny. Tena faly misaotra an'Andriamanitra tsika tratra ny andro androany satria na dia efa lasa ary ny tena andro nanaovana fetiny reny dia ndretsika rehetra mbola nahazo ny famondram-po sy ny fitahian'Andriamanitra ka mifanatitava ohatran'izao ary dia misaotra anareo koa namaly ny antso fa tonga maro be isika vehivavy izay ifampahery no entina mbavaka teo ary koa ifampizara izay mba azo hoentina any an-tokantrano any. Ny riko indrindra dia mba hoe vehivavy ho tena reny mahay mifampitsinjo, mahay mifanampy ary indrindrandrindra mahatoky an'Andriamanitra. Isaorantsika ihany koa i Andriamatoa Marc Ravalomanana izay tsy nanadino mihitsy fa nalala tanana tamintsika vehivavy. Hoy aho hoe sao dia mba adino reto vehivavy any an-tanindrazana dia ozy izy hoe raha ny ray ve ny tsy omeko fa isaorantsika azy indrindra izay. Ary ny farany dia engane Andriamanitra mbola ananantsika fahatokisana mba handrotsaka amin'ny fahasoavany sy ny fitahiny manonambiampy isa-tokantrano ary maiza koa magnidera sy misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ary dia manavao amin'ny fanoloran-tena isan'andro mba azahoantsika mandeha ho vehivavy mendrika ny firenena. Misaotra tompo. Tsy nisy firenena tsy tratran'ny krizy noho ny Covid-19 ankoatry ny ainana fohy sy ny olona marary mikatso ihany koa ny toekarena. Tsy takona afeny zany eto Madagasikara saika olona sahirana moa nahazo ireo fanampiana ireo. Tsy nisy navahana kosa tamin'ny fizarana hoy ny filoha Marc Ravalomanana satria sarotra ny fotoana iainantsika. Bahilanareo tonga maro be sy manaja tsara an'ilay fepetra rehetra 2 metatra dia samy manao kasibosy tena reny endry be mihitsy nareo tena endry. Dia inona mahatonga antsika eto androany fanapahakevitra tapoka be izy omaly satria raha atao am-piangonana zay niangona taty fa nisokatra moa ny fiangonana sotran'Andriamanitra dia nilaza mihitsy tamin'izay nisy fifamangina zay nitarihan'ray aman-dreny mpitandriny Solomon dia hoe zao mba fotoana ahafahantsika miona dia tsy tara mihitsy ny taty dia niteny izy hoe dia hojerentsika fotsiny ve reo reny reto jereo rehetra izy sahirana toy ny fahasahiranany olona rehetra dia zay nanapahana fanapahakevitra aingina ty aingina. Dia zao ny atongavanay aty misaotra an'Andriamanitra lehibe fa miona aminareo izahay ary efa miona aminareo toy izao tsy hevitra avy aminay irery io fa tolotsaina avy amin'ny fanahy masina ahafahana hoe maiza mifampitsinjo fa tena ao anatin'ny fahasahiranana sy fahoriana sy lalina be mangitsimitsika mihitsy ny fahorianareo. Tsisy samylazy eto hoe zay manana ny ampy raha zany nareo tsy tonga taty fa tena mila fanampinareo, mila zay azo atao hoe zay azo anampina nareo dia anampina ka dia zay matahotra nareo fa tsisy mody maina mihitsy narahera mahazo daholo nareo. Dia ny tena isaorana lehibe dia lehibe indrindra
fandaminana nataon'ny fiangonana ndray mandray mitandrina mitarika azy miaraka amin'ireo lehibe ny dekona miaraka amin'ireo le solotena etra navana fotsiny hoe ty any protestanta ty any katolika ty zay tsy miankina ao daholo efa reny de reny. Tanaty fifaliana moa nandraisan'ireo mpisitraka fanampiana ireo fanomezana. Nakasitraka izao fanampitsakafo izao ireo renim-pianakaviana ary mifanojo indrindra ao anatin'ny fotoana ilana azy amin'izao fahasahiranana lalovany isa tokantrano izao. Tsy misaotra anareo président Ravalomanana sy Ramatolaloha Ravalomanana vady koa ny angatahanay aminareo dia niapa ela velona anareo mbola misondrota avoavokoa ary mbola manantena anareo zay mbola hiverina bofoloam-pirenena. Tena fahasahiranana lalipaka zany no manjony malagasy rehetra amin'izao fa tsy hoe azontsika ho amaivanina dia isaoran'Andriamanitra aloha any mbola nianomezantsika menakavy tombon'andro sy mbola hanomezany olona koa mba afaka mifanampy fa mety tanana amin'izao fahasahiranana mazony malagasy rehetra izao. Raha fomba na ohatra izao daholo ny olona rehetra izay tokony hanao an'ilay izy amin'izao fahasahiranana izao. Ny sakafo indrindra fa ho anay efa lehibebe dia tena sarotra be mihitsy satria na voly anana tonnerre zany dia tsy dia misy vidiny. Tonga nanolotra ireo fanampiana ireo ihany koa moa ny birao politika ny antoko tiako i Madagasikara. Izany fanomezana izany dia natao ho fandraisana anjara biriky ho an'ny fanasoavana ny mpiarabelona. Vaovao manodidina ny asa fanaovana gazety kosa indray. Nitondra ny heviny mahakasika ny fanakanana ny mpanao gazety anao ny asany sy ny olavitra ny mpanao gazety hafa ankoatra ny efa tafajoro ara-dalàna ny filohan'ny olavitra Andriamatoa Gérard Rakotonirina tamin'ity androany ity. Mitatitra amintsika izay vaovao izay ny namana mpanao gazety Ravira Zavamahenina teo amin'ny sary sindratsary ny tahiriny. Teraka Resiabe tao amin'ny tamazotra an-tserasera ny zavatranga ny sabotsy teo raha nandeha ho any andrimpamaky ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Tamin'izany fotoana izany dia fosakana ihany koa tsy afaka nanatanteraka ny asan'ireo mpanao gazety. Ny mpanao gazety manao ny asany io dia voafaritry ny lalàna fa azony atao ny maka vaovao amin'ny lafiny rehetrarehetra. Na samy manana ny ligne éditoriale dia samy mahay sy mandanjalanja ny vaovao avoakany satria anome vaovao ny vahoaka no andraiky ny voalohany. Asakasaka izay mieritreritra azy hoe ambadika politika na inona fa zay samy maka ny sary samy maka ny vaovao araky ny tandrifiny azy avy sy araky ny filalin'ny toeram-piasany ny mpanao gazety ka mahagaga hoe verimberina foana tatoato le fanakatsakana mpanao gazety manao ny asany. Fantatry ny mpitandro ny filaminana zany, fantatry ny polisy, fantatry ny zandary hoe atray zany fa ahafahan'ny mpanao gazety manatateraka ny asany. Ny tokony ataony ary dia miaro ny mpanao gazety hanao an'io asany io satria fa nisy ny fanarana ny siniavana mahakasika an'izany. Tsy tafitany amin'ireo mpitandro ny filaminana manatateraka ny baika eny an-kianja na eny an-dalana ve ny tokony hampahafantarana azy ireo ny lalàna mifehy asa fanaovana gazety sy ny fitrandraham-baovao sa misy dedaka fotsiny tia hanao fanaparam-pahefana manimba zavatra eo ary manomboka maharatsendrika ny fifandraisana mpanao gazety sy ny mpitandro ny filaminana raha mitoy satria androany zavatra hafa miseho dia raha pisy mety iovany tantara. Atandondindozany asa fanaovana gazety ho lehibe nolavitra mikasa ny ampisarabazana ny mpanao gazety ny olona ambony iray ao anatin'ny ministera mandraikitra ny serasera ka mahasana nangana ho lavitra hafa. Marina fa ministera mpiamy ministera ny asa fanaovana gazety fa tsy andraikiny ary tsy tokony ho ataony fa ny mijabaka any amin'ny resaka ho lavitra ka mametraka ny sary loko ministera ny hoe ho lavitra ny mpanao gazety ny Madagasikara. Zany ny fahaizana hoe zay mamita ny asanay dia miandro fifidianana miandro fifidianana zay miandro fifidianana zay borao lavitra vaovao indray zay dia hitana hoe zay atao tady tsara fa ny politika sy ny mpitondra fanjakana dia mandalo fa ny asa fanaovana gazety dia mitoetra ny mpanao gazety dia mitoetra mpanao gazety na inona fiorona ny lahatsoratra voakany na inona filahatsoratra ny voakany tsy mampisarabazana antsika izany fa amin'izao fotoana izao dia hitantaratra mihitsy ny fitadiavana mpisarabazana amin'ny mpanao gazety tsy mahomby zany aoka sika na mafy firaisakiny fa ny asa atsika ny tandomito za rehefa fa niteneninay matetika atao amin'ny lavitra hoe misy mitady mafy mpisarabazana amin'ny mpanao gazety ary amotika ny ho lavitry ny mpanao gazety amin'ny tena tokony izy
zay ny zavatra tokony tsapa tsy olona hafa ivelan'ny asa fanaova gazety manao zany fa tompona andraikitra mpanao gazety tena azo toerana. Vaovao tsy fandriam-pahalemana kosa indray velo taraina zanaky morombe no ny afitsoko ny asandahalo any antoerana amin'izao fotoana izao. Mandry tsy lavino ny vahoaka ka manao antsivonjy amin'ny mpitondra fanjakana malagasy ijery akaiky izany tranga mampalahelo izany. Mbola ravy razafimahenina sy tahiriny ana atrany no mitatitra amintsika izay vaovao izay. Olona roa avy amin'ny fokon'olo isan-kerinandro eo no mamony ainy noho ny asandahalo any Morombe. Tonga teto Antananarivo ireo tanora vitsivitsy ireto hitady fonjy amin'ny tompony andraikimpanjakana izay afaka mamaha izany. Ao anatin'ny tahotra tanteraka ny voakany an-toerana no ireo dahalo tsy mitsitsy mamony olona sy mandroba. Anatin'ny herinandro iray dia mandevy olona roa. Raha fatoriana manko any dia fa tsisy fatoriana intsony zany raha hoe fatoriana ary tsy ny lehilahy ihany. Fa angamba hoe zazambola kely mbola tsy manantsaina ninona angamba ny mbola matory any amin'izao fa raha fatoriana dia fa tsisy any na andro zay na alina. Tsisy fotoa zany mba hoe toerana alianao zay tsy ahitanao anazy fa na mandeha anao andeha ho an-tsena mandeha amin'ny commune iray mitondra sarety dia fa misy misakana na matory anao ao an-tranonao ao dia fa misy miditra zay misy anao dia misy anazy. Tsisy filaminana ny any aminay na ny fambolena ny asa mandraraha rehetra ny velotena dia fa tsy mandeha araky ny tokony ho izy satria tebiteby andro aman'alina no iainany vahoaka any. Sady very ny omby, very ny vola mankarena, mbola maty koa ny aina dia izay no mahatonga anay manao antsoavo mitondra fanjakana mba hijery ankaiky fa mijaly izahay vahoaka any amin'ny asan'ireo dahalo ireo. Aiza mitandro filaminana manoloana ny zavatra toy izany ny fokon'olona no tena miaro ny ainy sy ny fananana any an-toerana amin'izao fotoana izao. Mpitandro filaminana moa misy any ka, misy mpitandro filaminana any, misy ben'ny tanàna any fa zahay indray mahita ireo zava-misy ireo tompoko dia eo daholo ireo olona ireo fa tsy hainay ny position raisindreo any. Jivina fa tsy any Morombe ihany no hitrangana tsy fandriam-pahalemana fa saika manerana nosy vao tsy elakory no nisy fitsaram-bahoaka tany Tomasy Ndrasakily Faratovay na fatesan'olona 3. Ireny fietsika ireny izay manaratsy endrika ny Madagasikara indrindra rehefa hiverina amin'ny mpizahan-tany. Atamaika tokony hatrehan'ny fanjakana noho izany ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana nosy. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray nitondra fanazavana mikasika ilay raharaha momba ny filazana fafakana ankeriny teny Ambotro Manjaka teny ny ben'ny tanàna voafidy tena toerana tamin'ity androany ity. Nambarany fa tokony hoton'ny vahoaka ary anara-bavao mba ahafantarana ny tena zava-misy marina. Tena toerana nanao ny fanadihadiana Germain Menjanary sy Andry Rakotomalala. Ny alarobia lasa teo no voalaza fa nisy zazavavy kely very teny amin'ny fokotany iray manodidina any Ambotro Manjaka. Niteraka savorovoroan'ny poniny izay ary samy nikaroka ny tady azy ny ray aman-dreny sy ny fianakaviany io zazavavy io. Omaly alahady anefa dia niteraka olana goavana izany satria nisy mpimasy ny laza tamin'ireo ray aman-dreny io zazavavy kely izay voalaza fa very io fa nisy nakankeriny ary nodina tamina trano iray izay somary lavidavitry ny tanàna Ambotro Manjaka io zazavavy io. Raikitra ny sakoroka, raikitra arak'izany ny savorovoro satria nanao fitakiana ny savan'ny trano ireo fokon'olona sy ny mpimasy izay nilaza tamin'ny ray aman-dreny ny zazavavy voalaza fa very io. Petaka ao amin'ny fokotana toe ampamahitsy 500 metatra miala tamin'ny commune Ambotro Manjaka izay zazay sy ny dadany. Ny alakamisy maraina fa 4 volana Jona dia nisy ny laza zany tao aminy niverana izy tao amin'ny sefokotany hoe hita ny toerana misy an'ilay zaza araka ny fanambarana nataon'ny mpimasy na ny mpitaizanay zany fa ao an-trano ao fara indra satria zany le mpimasy zany dia nilaza hoe raha tsy hitatsika amin'ity trano maitso ity zaza io tapo ny tanako na ataoko poto avy eo indray nefa hoe any Analakely le zaza any Analakely tsy tefaniny telefônina amin'ny dadany amin'ny toero sasany. Etsy ankilany namafy hatrany ity ben'ny tanàna ity fa tsy tokony ampidirana politika ity resaka ity satria lasa misy idiran'ny tanamasoandro sy ny manodidina izany kanefa olana raha-piarahamonina no nisy. Fa nitolom-bahoaka tamin'ny fiarovana ny fananany dia fananany iny zany namozy any ainy ara tsy edina hevitra mihitsy rehefa fananako narovako zoako miaro fananako fa ty anankiray ty kosa dia zay ny tena niantsoana antsika mpanao gazety
aleo azava tsara kosa zany ty anankiray ty fa ty zany tena tsy misy idirana mbotromanjaka hoe tsy mahay miaina ave mivaokana mbotromanjaka makala fitondrana ave mivaokana mbotromanjaka makala zandalina ave mivaokana mbotromanjaka tsy misy zany aloha zany tsy mipetraka zany miantso ny vahoaka eo ambotro-manjaka mba ho tono moa ny be ny tanàna manoloana ity raharay ity ny tolakandro teo dia nisy ny fidinana ifotony izay nataony be ny tanàna sy ny ekipany ny jery ny zava-misy sy ny filaminana eny antoerana fa tsy maresy lahatra ny maro ve sany fanahitanana no tsy ampy ka mahatonga ny olona tsy mahasamyritsika amin'ny vaksiny ataony mpitondra fanjakana malagasy raha mantsy no tokony hisitraka zany mialoha dia voatery nahitatra ny salatona afaka misitraka izany no ny tsy fampin'ny olona manisika anao izay vaksiny izay mitatatra amintsika izay vaovao izay iravy razafy mahenina imrindra tsara ny tahiriny aina toy izao no navalon'ireo mpianatra kajo vitsivitsy sendranay raha nanontaniana hoe mazotina no vaksiny fanefitry ny covid-19 ve satsia za aloha ny misalasala amin'ilay vaksiny satria tsy mobilize tsara ilay izy hatria toy no ohatrany hoe tsy ampy fanentanana mbola aloha amin'izao mbola tsy maharisika mihitsy satria mbola misy problème de santé kely dia mbola zay mbola tsy maharisika tsara za aloha mety tsy hanao an'ilay vaksiny resaka hoe vaksiny aloha ohatrany tsy dia mazoto loatra e be dia be ny antony somary resaka personnel ny tena marina raha ny eto anivon'ny anjery manontolo marobe ireo mpianatra tokony hanao ny vaksiny tsy fantatra nefa mifatra omena ny eny akatso université hafa eo ihany koa ny fisalasalana mety ireo sonitsirary amin'izany fandrarasy amin'ny mpampianatra zany eo amin'ny 200 eo ny mpandrara ny mpampianatra 1000 mahery kely eo dia ny mpianatra 2 sy 3 alina satria raha ny grand amphi sy ny cathédrale ohatra cathédrale médecine 200 no ao anatiny eo ohatr'izay koa ny cathédrale ny droit ny amphi ny économie 700 reo mpianatra rehetrarehetra indrindrindrindra zany ny eo amin'ny taona voalohany zany ohatr'izay ny fifangaroana ahina tso tonga eto amintsika ny fatrana vaksiny andihan'ny faharoa ny tompona andraikitra teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka raha toka tsy lany ny 5 alina sy 2 tsy fatra nomeny OMS samy andry nitsindrona fandroany avokoa nefa ireo efa nanao vaksiny ho an'ilay 250 000 dose amintsika miresaka zao dia eo amin'ny 520 no nanao an'ilay vaksiny ary fanamby ho an'ny firenena ray manontolo satria miankina amin'izay ihany koa no hitsarana atsika araka ilay naveriko ihany iny natao hoe tondrozotra ho antsika ilay PNDV nalefa ilay première allocation 250 000 dose dia hitsaraina zany tsika hoe ino nalefa ho an'ny Madagasikara laniny sa tsy laniny miankina amin'izay ny famatsiana atsika manaraka ankoatra amin'ny fisokafana fanaovam-baksiny teny akatso nazy fitaovana toy ny bisikileta ihany koa ireo mpitandro filaminana ao anatin'ny faritra université nisy ihany koa ny fametrahana vaty fototra ny fanamboaran-dalana ary fitokanana lalankely iray izay manahirana ny mpianatra rehefa fotoam-pahavaratra ny vaovao tapatapany kosa indray ny gadona ny maraina teo teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato ny délégation notariny mpanazatra vaovao ny bareny Madagasikara Erika Rabesandratana niaraka tamin'ireo mpilalao vitsivitsy mpila ravinahitra avy any ivelany andray anjara amin'ny fifampivondronana izay anomboka ny 7 hatramin'ny 12 ny volana Jona ho avy izao mialohan'ny lalao fifanitsanana iraisam-pirenena 2020 sy 2020 eo amin'ny taranja baolina kitra efa nisy tamin'ireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena malagasy moa no efa tonga ny farany herinandro lasa teo nanao fitiliana PCR avokoa moa izy ireo afatany voatonga tena seranam-piaramanidina ary niazo anakoron-drano izay iandrasana ny valin'ny fitiliana izy ireo nanamafy ny mazava-dehibe izao fampifondronana izao moa ny mpanazatra ahafana mahafantatra tsara ireo mpilalao rehetra ireo ny vaovao maresaka iraisam-pirenena kosa indray nanokatra ny tsisy tany sy ny morontsiraka ho an'ny mpizahatany i Espaina nanomboka androany tanjona ny isintomana mpizahatany maro fa indrindra amelomana indray ity sehatry ny fizahantany ity izay potika sy ny totongana tanteraka vokatry ny krizy ny valanaretina coronavirus tany antoerana mitatitra amintsika izay vaovao izay ny namana mpanao gazety Iando Miaratina eo amrindra tsara ny Mateo Presse
toeram-pizantany faharoa lehibe indrindra maneran-tany aoriany lafrantsy Espagne. Anisan'ny mitana andraikitra goavana amin'ny fampiakarana ny arikarena fahobe ao amin'ity firenena ity izany ary asa manodidina ny 2.5 tapitrisa no miankina aminy. Nandray mpitsidika 3.7 tapitrisa Espagne tamin'ny taona 2012 talohan'ny nisy nivalana aretina Covid-19. Tamin'ny taona 2012 latsaka 7.70 isanjato izany raha ny tarimarika hatrany. Nanomboka tamin'ny volana janoary akatramin'ny faran'ny volana aprily dia mpizahantany vahiny iray 5 tapitrisa ihany no tonga tao an-toerana. Ho famelomana indray izy sehatra io fa indrindra narenany toe-karen'am-pirenena izay mitotongana hatrany vokatry ny valana aretina. Nanokatra ny sistaniny sy ny morontsiraka andraisin'ireo mpizahantany Espagne nanomboka androany. Tsy maintsy vita vaksiny avokoa nefa ny mpizahantany rehetra. Ireo teratany Eropeana izay mananjo tonga any toerana kosa dia tsy maintsy mampiseho ny taratasy fa namarinana na havitanany fitiliana latsaky ny 70 ora avokoa. Tanjona raha ny fanazavana ny ampiakarana ho 570 tapitrisa ny mpizahantany amin'ity taona 2022 ity. Ny vavaon'ny politika kosa indray raha vao nisokatra ny lalana dia ny safidy manokana ny azo ny lalam-pirenena fahatelo iny ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana nitsidika ny commune ny Mangamila any amin'ny district Ananjosorobe ny tenany. Ataoriny ny fidinana nataony dia nitondra ny fomba fijeriny ny zava-misy eny toerana ny tenany. Mitatitra amintsika izay vaovao izay ny namana mpanao gazety Mariny Andriatsova eo amin'ny sary sindra-tsariny Manora Andriamalala. Any amin'ny 140 km miala an-drenivohitra no misy ny commune na Mangamila. Andro tsena any an-toerana rehefa sabotsy ka mifamezivezy ao avokoa ireo poniny fokotany 12 mandrafitra ity commune ity. Nosatariny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny fitsidiana ny FJKM Ambobao Atsimo ny fidinana ifotony no tanterahana ny sampana fifoazana izay natanteraka fivoriana voalohany sendra azy sy ny tafany araka taminy. Mivory ianareo dia anampy sy mba andray anjara izay fivoriana zay zahay. Engany ny fivoriana ataonareo tao mba hitondra soa. Faharoa iarahanareo malala tsara fa le Covid-19 ty le aretiny ty mbola tsy tapitra dia mila mametraka hafatrafatra tsara hoe alao mitandrina tsara daholo, mitandrina tsara daholo dia ry zaratra manjoa na sarandrana dia mifampilaza satria anao raha ohatra ka tsy milaza dia tsy fantatra izay manjoanao. Faly mihitsy tena faly mahita tsy zay tena mitenenina fa dia tena faly miaraka taminareo. Ny tony azo an'ny Mangamila ny dia avy eo nandalo an'ny Ankazondandy izay lalana 420 km nefa natao tao anatin'ny ora iray mahery no ny aratsy ny lalana. Tamin'ny 12 ora tao andro-tany hoany kosa no nigadona natao amin'ny tsenany Mangamila ny filoha Marc Ravalomanana izay nitsenainy ny vahoaka. Lalana 700 metatra tome mpivarotra sitrano eva empoloisa no niteteza ny filoha teo aloha ity na ahafahana matatra ny etaetapon'ny vahoaka sy ireo marary azy. Tafiditra ao anatin'izany ity toeram-pitsaboana ity izay efa potika tanteraka ary foto-drafitrasa. Zao maternité miteraka ety amin'ny commune mampalahelo zao. Mampalahelo mandra kely fomba fijery zao na ahoana na ahoana. Ao anatiny ao ary mba tokony tena jerena fa zay zao vantona ny zafiavinay tao omaly fa tena miafy be ny hôpitaly aty. Matsiaro tena atao amban-javatra ny mponina ao Mangamila satria misedra fahasahiranana amin'ny lafiny rehetra. Manembona ny fitondrana Ravalomanana mihitsy azy izy ireo vokatra izany. Betsaka ve olona tsena? Tena tsy dia ohatra ny taloha aloha ny tsena zao. Sahirana ny olona zany raha jerena ny fiantsenan'ny olona. Sahirana. Dia lasa tsy mandeha mihitsy ny tsena. Ohatra andro any sabotsy tsena taty. Tsena. Zao vao tena nalalaka manko le tsena fa ny olona mandeha fa tsy dia mividy. Mijery mivarotra ny elena aty fa tsy dia tena hoe mividy. Zay ngely lazaiko hoe le
le mpivarotra betsaka noho nlay le mpividy mandeha makaty zay tena mijaly lalana tokony ady mifiry ady mifiry nazo tada e ahoana faly zay mahitanao tena faly be zay nahitanao tena faly mihitsy zay nahitanao delika mijery aloha zao de efa aveo a mieritreritra miainanareo marina mihitsy zany de sotra tompo lalana iny tena mijaly mihitsy zay amin'ny lalana makaty sotra aloha olona mividy vary zay mividy an'le kojakoja madinidinika ny antony le vary efa problema zao satria fambolena taty tsy maty mihitsy ny vary tamin'ity taona ty amin'ny taona zany zao vary sira fa tena sarotra mihitsy mety tafakatra lafo be ny vidiny de ny olona lasa sarotra hoe hividy kojakoja vidy zany na fianaram-pianatra moa zany iny tsy maintsy de tsy maintsy miezaka am'izay de tsy andro zany de lasa eo mpianatra sy ny vary zany zao ny lahara-pahamena fa ny kojakoja hafa ny lamba sy ihany zay tena ilaina midina ifotona ohatr'izao mahalala ny zava-misy zay fitenina zay zany zao hoe ny vary a raika apoka ny tena ilain'ny olona na ny 2 kilao fa tsy le kojakoja le makanjo sy any reny aloha ny taninafo aloha ny taninafo sarotra be masy zay sarotra rehefa nitodidoy azo Antananarivo moa ny filoha Marc Ravalomanana dia nanararoatra ny tafa tamin'ny mpisakapirina izy tamin'izany nitarainan'izy ireo fa mijaly rano iny faritra iny nizaran'ny fomba fijeriny tamin'ireo mpanao gazety kosa ny filoha Marc Ravalomanana taoriny izay fitarainana rehetra izany safidy satria voalohany aloha tsy hena mangamila androandro nahitandreny olona be reny nareo dia tia hita ao an-tsaina hoe ohatra ny zavatra nitranga tany mahitsy ihany ve zavatra nitranga taty tsy samy varotra ve ny olona satria kanjo izy tonga maro be ihany tonga izy ary nivarotra izy dia zay ny safidy satria fantatra sa tia mangamila ity akaikina ny Jorobe izy tia eto misasaka makany ny Jorobe sy Antananarivo le mpivarotra mibetsaka no mividy mitovy daholo ihany dia le lamba hitanao ve le lamba teo e betabe zany le lamba mipetrapotsiny zay lamba mipiasa mipetrapotsiny fa tsisy mpanontany moa dia mitovy amin'izy ny lalana rehetra Madagasikara fa tsy indrery fa misy lalana vana piscine lasa piscine ragny aty e any avarabaratany io lalana io mbola averika ihany fa io lalana io le resany tena ahafahana mampandrosangenana ny firenena ahafahantsika mitsangatsangana ohatr'izao ahafahantsika fampiserasera fanteraka resabe tamin'ny farany herinandro iny ny mikasika ny sakana sy ny atsonjay niatra tamin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana niaraka tamin'ny mpanaradia azy ny sabotsy lasa teo ny ompana bebe kokoa mikasika izay indrindra moa ny resaka atao anatin'ny fandarana miara-manonja tamin'ity androany ity mamitana amintsika izay vaovao izay ny namana mpanao gazety Njavandriamaefa teo amindrindra tsara ny Mateo Prince isan'ireo solomaam-bahoaka niaraka tamin'ny filoha Marc Ravalomanana ny sabotsy lasa teo ny député Alaira Tsimbazafy fetra Ralamzafy Mololona ary Jery Randriambolaina nahita maso ny zava-nisy izy ireo ary nandisy tanteraka ny filazana fa nandika ny sakana izay napetraka ireo mpitandro filaminana ny filoha Marc Ravalomanana sy ny mpiaradia aminy ny ataoko hoe zavatra tsy marina lainga fanakorontanana entina iarovatena sy anaratsiana ny filoha Ravalomanana sy ny atonivon'ny fanoherana dia izao ny voalohany tsy nisy zany sakana izany a na sakana momba ny resaka atao araky ny fiteniny azy teo barage sanitaire sy ny barage sécuritaire teo amin'ny sapanana Mbomanga Rova lainga ny filazana fa nisy barage sanitaire teo dia lazaina fa nitsoka izahay nandingana ny sakana nandroso izahay tsy nisy ny sakana na anankiray ara fa noho niverina kosa izahay dia hitanay fiatsika ny zandary tany tena andalana tany a mandray telefônina hoe iny ray ny filoha Ravalomanana sy ny mpanaradia azy dia tsy nandositra ny iainy fiara e fa naseho azy ireo natota taratasy an'ilay fiara zay nisy an'io ziro fary io dia ny mpisava lalana zany ary hita amin'ny sary zay satria natanan'le zandary le hita amin'ny sary mazava mihitsy zany zavatra zany eto moa dia mbola maro ny pirofo azo entina fa ho zay hoe ara-dalàna ry ara-drarina ny zavatra niseho nataony avaty amin'ny pomba ny filoha Ravalomanana nandeha tamin'izany lalana avy any Mangamila ny verina izany aoko tsika vahoaka malagasy a tsy voarebireby ny vaovao tsy marina zay mivoaka efa tsy menatra intsony ny mpitondra fanjakana amin'ny fanitsakitsahana ny lalàna velona misy eto amin'ny firenena lalàna izay filoha ankehitriny ihany no nanao azy tamin'ny taona 2024 mikasika ny zoso ny tombontsoa manokana ho an'ireo filoha teo aloha nahakagandrehitra indray mantsy ny antso zay sy ny fanaovana raha matahora netra tamin'ity filoha teo aloha ity ny sabotsy lasa teo eto tsika dia za moa zany dia tena miteny mihitsy hoe tsy resaka fitandrona filaminana no nataony ny zandary tamin'iny
sabotsy nataony tamin'ny président Ravalomanana sy ny délégation ny cortège niaraka taminazy fa acte terroriste. Tena terrorisme ary tsy intimidation kory. Satria araka ny teneninao teo hoe misy mieritreritra ny nananany teanao zany élimination physique président Ravalomanana dia mitady loza ozy izy dia tena mena loza. Voaresaka tao anatin'ny fandarana androany ihany koa ny mikasika ny fahantrana lalina eny any vahoaka ny fotony. Ny mpitondra nefa variana amin'ny fitokanana fotodrafitrasa etsero izay tsy misy fiantraikany anaty vilanin-dra malagasy akory. Eo ihany koa ny fanjakazakany vahin'ny tany eto Madagasikara ka na ny fitsarana aza tsy matohitra azy ireo intsony. Fa manameloka tanteraka ny fitiavan-tena sy ny tsy fahaiza-mitantana eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra i Hilda Asinjo mpanolotsaina ny tanàna voafidy tamin'ny alalan'ny vondrona komba izany. Mibaribary ny tsy fahaiza-mitantana mahalona ny tsy fisiany mangarahara amin'ny fampiasam-bola rehetra eo anivon'ny commune fa ihany koa ny fandanim-bola mihoampampana amin'ny asa tsy lara-pahamehana ho an'ny mponina akory. Fotoana izao anehoana ny marina sy ny fanovana amin'ny tsy fahombiazana ho hiatrany ny tenany. Raha ny voarakitry ny fanambarana izay nataony, vola mitetina 10 miliara ariary no azon'ny commune avy amin'ny agence française de développement na ny AFD tamin'ny taona 2024 ary toy izany koa tamin'ny taona 2024 ary manodidina ny 70 miliara ariary ny teti-bolan'ny commune tsy misy mangarahara amin'ny fitantanana izany. Vola avy amin'ny hampandohetra ihany matsy no anaovana ireo fotodrafitrasa samihafa afa-tsy avy amin'ny loharanom-bolan'ny commune akory. No amafisany fa fotodrafitrasa lara-pahamehana ho an'ny rehetra ny tokony atao mipaka ary misy fiantraikany vantana amin'ny fiainan'ny vahoaka ho hiatrany fanazavany. Dia izay ihany koa ry tompo lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity. Mialohany isarantsika dia ampahafantarika ianao fa ho averina aorian'izao fampahalalam-baovao izao ilay fanambarana nataon'ny filoha Marc Ravalomanana niaraka tamin'ny mpanohitra ny ariva teo iny. Samy io samy tsara ho lavitry ny aretinary tompo lahy sy tompoko vavy. Verina tompoko.